namana Solon-drala tsy mba nananana. Hisy témoignage araka ny tenenin-dry zareo ataon'ny mpilalao ao amin'ny Maquis de Madagasikara ho henontsika rehefa avy eo hoe iza izany hanao témoignage izany ary dia efa io moa ilay ranamana ho arahantsika ny zavatra teneniny. Andriamatoa Mini, Andriamatoa Avon'ny, Andriamatoa Filohan'ny Fahefana Avon'ny Tetezamita sy Ramatoa vadiny, Andriamatoa Minisitra sy Ramatoa Minisitra, Andriamatoa Ben'ny Tanànan'Antananarivo Renivohitra sy ireo tompon'andraikitra maro ao amin'ny fitantanam-panjakana izay tonga eto. Andriamatoa Filohan'ny Federasiona Malagasin'ny Rugby sy ireo mpiara-miasa aminy, ianareo vahiny avy any Dilambato izay tonga eto ankehitriny, isika rehetra rehetra mpilalao anatin'ny Maki sy ireo tao amin'ny tontolon'ny rugby manontolo, tompokolahy sy tompokovavy. Fisaorana lehibe no atolotra an'Andriamanitra satria Izy no nahatoy izao rehetra izao. Mijoro eto ny tenako Andriamatoa Filoha, solontenan'ireto namako ireto. Fisaorana lehibe no atolotray anao sy ireo mpilalao ny baolina lavalava ary ireo mpankafy ihany koa satria ianao no vy nahitana izao rehetra izao ary misaotra misaotra anao ihany koa satria natana ny teny nomena ianao teo anoloanan'ireto mpilalao baolina lavalava sy mpankafy ihany koa. Vonona izahay hitana ny voninahitra sy hanandratra ambony ny voninahi-pirenena amin'ny lalao izay ataonay. Manantena antsika vahoaka ihany koa hitandrina sy hikajy ity fananantsika ity. Be ny vitanao ary be no mbola ho ataonao ihany koa amin'ny rugby sy ny fanatanjahantena maro Andriamatoa Filoha. Be ihany koa ireo efa nanao fa ianao no nahavita sy nanatanteraka ny teny nomenao. Koa mangataka izahay Andriamatoa Filoha ny hanatsaranao ihany koa ny kianjan'i Malacam satria io no tany katsaka sy fototra nijoroan'ny lalao lavalava hatramin'izay. Farany Andriamatoa Filoha, fisaorana lehibe no atolotra ho an'ny atolotra ho anao tamin'ny fanampiana sy fanohanana izay nataonao tamin'ireo lalao goavana izay natrehanay, indrindra indrindra fa teo amin'ny lalaon'ny tompondakan'i Afrika izay nazahoantsika ny tompondaka na teo amin'ny squad senior na junior izany ary indrindra indrindra manantena izahay ao amin'ny ankizy junior fa tsy ho adinonao ny fampanantenana nataonao taminay tamin'izahay avy nandrombaka ny tompondakan'i Afrika tany Zimbabwe satria ianao no nilaza fa izay mendrika no ampiana. Ka manantena anao izahay. Andriamanitry ny fiadanana anie homba sy hitantana anao sy ny fitondram-panjakana izay tantaninao. Misaotra Andriamatoa Filoha. Mankasitraka sy mankatelina tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra tompoko. Avy eo amin'ny Maki de Madagascar Junior izay no entintsika nandray fitenenana solontena ny Maki Junior sy ny Maki Senior izany izay samy tompondakan'i Afrika tamin'iny taona iny. Namana ireo, tena namana.